Dia inona akia ny vaovao? Mipetrapetraha aloha hiaraka aminay e! Aa, somary maimaika akia izaho io fa andeha handefa commande ho anay efa mianaka fotsiny e. Hay, dia tsy hiara-hipetraka aminay izany ndry e? Merci fa mazotoa nareo. Aleo aloha izaho handeha kely e. Ok ary. Io moa ilay vadin'i Deba Nikala Iarivola? Ie, iny fa miverina fa andraso aloha ampiresahana. Tsy te hahita hoe amboarin'i Nikala Iarivola indray ny vadin'ity madama ity. Mangina aloha ndry fa iny tamy iny izy e. Mazotoa ianareo fa efa vita ilay commande. Dia ahoana? Tsy ara hipetrapetraka aminay ve ndry e? Aa, maimaika akia izaho io fa mbola andeha haka an'izy mianaka sy ny dadany a. Hay, ary miasa ao aminareo hono i Harivola? Ein, fa ahoana akia? Tsara kosa izany. Aa, tamin'izay nihaona farany dia izay teneniny anah ka. Hay, naika hadinoko. Izy aloha ny haingo e! Dia izy no Miora vadin'i Deban'i Harivola. Faly mahafantatra Faly akia. mahafantatra. Aleo aloha izaho ary ndeha fa mety mbola mihaona eo ihany tsika rehefa avy eo. Hay, ok ary e! Mandra-pihaona ary e! Tsy te hahita an'ny lozan'i Kalanina iny aho. Aza miteniteny. Dia mirediredy ry kala a! Raha sanatria ka izany tokoa no misy dia ataoko tsy tia vovoka anay iny fa dia ho hitan-dry eo izy. Satria ho asehony an-dry! Ndry kia ohatry ny adala a! Ss! Andao marina hoe kia jerevana hoe ohatry ny ahoana ny vadin'i Miora. Vadin'i Miora iza akia izany? Ilay deban'i Harivola ve? F'iza indray e! Ka raha tsy mipoitra dia ahoana? Ka anontaniana ery amin'ilay réception ery hoe amin'ny firy ny commande-ny zareo dia ho hita eo. Hay, ho viva angamba sa ty mety tsara aminao ka. Aa, efa tsy te hihinana Roger a! Sady za zany efa voky be mihitsiny. Eny ary ko. Za zao raha ny tokony ho izy ry vola a! Ny problemen-janako zao no tena manahirana mahavaky ny lohako mihitsy. Fa tsy hita e! Fa noho ny fitiavako anao dia aleoko eto ihany aloha e! Afaka mankany avy hatrany ianao. Sady za aty nge Roger maika e! Zay indray ny anao. Isaky ze mba mihaona de zay maika, maika, maika lava zay foana. Aha. Ny zavatra hitako sy tsapako zao an, tato ho ato, tena niova be mihitsy ianao. Zany ve? Zay no hitako. Nefa za indray ohatrany tsy mahatsapa an'izany. Aza alefa lavitra ny saina hoa e. Raha ny tena marina moa izany maharary inona marina moa izany ianao ity e? Izany koa ve dia ho tantaraiko anao e? Na ny tsy fahazahoako zaza io ary ve dia efa tsy tokony hitsaboako tena? Hum, zao an, hitan'i Harivola raha manaiky ianao an. Ka hiteraka tsika. Tena anaovako trano tsara tarehy be mihitsy ny zanakitsika. Zany ve? Adre, marina izany ko. Mbola dinihana izany Roger a. Ah, de. De manahoana marina ndry ihany e? Hay le associé e! Any, salama tsara any sady efa tonga ao koa. Ka na le anankiray namany aza ange efa tonga ao koa le avy any Majunga e! Ary ramatoa Rahary izay, mba manahoana izy any? Ssss! Zay indray ny anao. Fa ahoana aloha ary e? Fa mba ohatran'iza moa ty vadinao ty e? Mba tiako ho hita izy a rehefa mihaona manaraka tsika sy ianao. Dia mba hitondray sariny aho mba ho jereko. Ataonao inona koa e? Ny fahitanao an'izany ary vao mainka mahafoy ny andro iainanao. Dain! Si. Humm, fa izao e, hitanao? Mbola tsy afaka manome fahafaham-po ara-bola anao androany fa mbola be loatra ny problema sady mbola maro koa ny zavatra ho regleko. Hum, dia ahoana izany? Amin'ny manaraka indray rehefa mbola be ny andro hihaonana e! Sa tsy izany? Ary hono hoa mba mba nankaiza hoa le tovo e? Niandry anareo teo foana izy fa hoe ho avy nareo dia lasa mivoaka kely nijery olona any amin'ny tribonaly any. Ay! Fa olona iza ry mama no jerevany any? Eh! Tsy haiko retsy a! Zao e, ka hitanareo moa ny anton'inay mianaka? Dia hitanareo tsara fa reny efa niresadresako anao tamin'ny telefaonina ireny ry nenitoa. Ka mamerina ny fiangaviana aminareo fianakaviana foana aho an! Io izy io, tsisy mpiahy izy io. Tsy maninona dadatoa a! Zaranay koa ary anie mba misy namana e! Hay, mahafinaritra izany. Ndao akia. Ndana anaka, havantsika ireo, havantsika ireo, aza miahy any fa havantsika ireo. Fa nga tsy nety nitaiza azy tsony volany e? Ie e, ka hitanao ihany moa ny lohan-dramatoa io fa ny azy raha vao ato anatin'ny sainy. Dia izao hitanao izao ny zavatra ataony. Ka aleo izy ho eo fa harena aiza moa e? Eny e, dia misaotra betsaka re e. Fa hono hoa e, mba nankaiza hoa ingahy Ratrimo e, sy ilay vinanto vavinao ry? Iarivola? Ie. Iarivola miasa. Ay! Ratrimo indray matetitetika amin'ny telefaonina eo foana. Hay mba efa miantsoantso matetitetika izy e! Hay eto an-tana sa any amin'ny province any? Aty ka, eto Antananarivo ihany. Ery amin'le société le ery e! Hay ve! Dia mbola tsy miverina nankaty aminareo mihitsy izany izy? Efa manipinipy teny ihany fa mbola mila eritreretina aloha Roby a! Hay eny e! Torohevitra kely ianao a! Toroko hevitra ianao, azonao tsara. Zonoy moramora ny fony mba azahoan'ny kitapo-bola tonga miditra aty aminareo. Zay no tena torohevitra ameko anao a! Tsy hoe mampiditra anao amin'ny zavatra hafahafa koa hoe tambatambazo iha mba hiditra aty aminareo foana ny kitapom-bola. Marina ve? Ohatray, marina re tsia, marina izany. Angaha ry dadabe tsika tsy handeha ho any Besarety indray? Hum, tsy androany aloha ka. Tena badenina mihitsy ny lohako izany ka. Avelao mihitsy amin'ny manaraka e, aleo mihitsy amin'ny manaraka tsika mandeha any. Reraka loatra aho zany ka. Ka tsy handeha indray izany? Afaka miantsena indray izany tsika roa raha izany ka. Ary maninona ny torafatro e? Reraky ny asa sa? Tsy maninona ary ary a. Mandana mihitsy miantsena nareo mianaka ka. Hay, ka mba omeo vola kely ary aloha andehananay fa tsisy aty dia amin'izay mba tafaverina aloha izay mianaka e. Ssy! Leon'ity fangataham-bolanareo vehivavy ity mihitsy aho ka. Ohatra e! Marina e! Ah! Fa oviana aho mba nangata-bola tany aminao e? Andao ry bebe any am-piasana antsika na haka Ay, kely. Zay mihitsy retsy e! Ok tsy an! Aza kitikitihana kely ny vola any amin'ny kaonty any am-piasana any an! Ny fandaminana ny any aza mbola manairana sy mbola problème tahaky ny inona? Haka vola any am-piasana, haka vola any am-piasana. Any amin'ny banky re raha ary maka a! Any amin'ny banky mihitsy ianao maka. Zay no mety. Ah, zay indray koa zany ka. Ary hono hoa, efa mba niresaka tamin'i Tija ve ianao momba an'izany lehilahy haka azy izany hoa? Ka nareo moa raha ary no ato an-trano ka aiza ary ny ahalalako an'izany e? Fa ahoana marina aloha le fipetrany e? Fa ny zanakao no tokony hanontanianao an'izany fa aiza moa no ahalalako izay fipetrany any e? Niteny fotsiny izy hoe vonona ny hiroso hangataka azy ho vady hono ilay lehilahy. Fa mba ohatran'iza aloha izy izany e? Ohatrohatran'ny hum! Tsotra be mihitsy ary zaniko. Tsotra ahoana koa e? Zaniko. Aiza no ahalalana izay totran'olona ao anatin'ny ray mipi-maso? Ndre mandeha ve ianao mihaona aminy dia afaka milaza sy manamarina fa tsotra izy e! Ssss! Hum! Ny ahy koa aloha tia izy le hoe hanao divorce amin'ilay vadiny teo aloha dia hampakatra an'i Tija avy eo. Hum! Ohatran'ny tena tsy azo antoka mihitsy izany Rafatro a! Fomba fiady daholo re izany Rahary a! Aiza no ahalalanao izay tiany hatongavana amin'izany e? Ee, tena tsy mahalala tokoa aloha raha izaho e! Nareo lahilahy no tena mahatakatra tsara an'ireny atidoha famitahana vehivavy ireny. Hum, mandana mihitsy re raha ary nareo miantsena, marina e! Mandana mihitsy aloha nareo miantsena fa. Ndao handeha, ndana aloha viniarina. Fa iza ilay teo iny ry Liva? Naman'i Madame Miora hono izy iny, dia toa izy mihitsy ary no nampiditra anazy tato ko. Fa maninona? Aa, avy nampiresaka anah tao ivelany tao mantsy izy iny. Dia vao nahafantatra izy hoe zandrin'i Miora dia mody niresaka saridriaka be izany, dia niresadresaka be. Fa nefa tamin'ny voalohany izy ohatry ny hafahafa be izany. Izany? Izy koa raha tonga teo dia nanadihady be mihitsy hoe an'iza daholo hono ireto saisie ireto. Fa ato am-piasana hono tsy azo anaovana asa ivelan'ny ato. Dia ahoana hozy Liva taminy? Humm, dia noteneniko fotsiny izy hoe an'i zandrin'i Madame Miora hoa ireo. Fa lasa nandeha nividy zavatra kely vetivety ihany izy, dia tsy niteny intsony izy avy eo. Ary ohatran'ny afo, ohatran'ny masisika be izany ilay izy an! Izay koa ato somary bebe aza fa raha nilamindamina tsy maninona. Nefa ireto saika photocopie-ko. Eny e, tsy maninona fa azoko atao any ivelany. Fa maninona anefa raha miandry kely dia ataoko e? Hum, tsy maninona koa ka. Tsy maninona fa le saisie nge no tena problème-ko e. Photocopie azoko atao any ivelany, tsy maninona mihitsy. Dia inona moa izy teo? Teneno fotsiny Monsieur Lanja hoe nandalo teo aho, fa manaraka miverina. Dia rahoviana indray izany Andy ny handalo? Manao préparation ny examen be mihitsy ki za. Tsy manam-potoana mihitsiny aho. Le madama teo lasa aiza? Milaza fa handeha hisolo akanjo hono dia hiaraka hisakafo amin'ny namany. Fa angaha mahazo manao an'izany ato aminareo? Tsy haiko! Mety efa niresaka tamin'i ramose angambany izy fa nametrapetraka an'ireo asa ireo fotsiny izy dia lasa. Humm, eny e, zay kia. Aza adino fotsiny hoe teo aho. Bye bye. Atao mangina be fa lasa aiza? Lasany daholo ireo. Lasa nisakafo any amin'ny restaurant. Lasany ihany koa izany izy da? Hum, lasany daholo izy efa mianaka. Ary i Andy ve nandalo taty aminareo androany? Aa, tsy teo mihitsy izy ka. Nga milaza ao aty? Ie, aty na any am-piasana. Inona aloha no azo aroso amin-dry ao e? Ah, Katlé sy laokan'Arivo izao ny ao. Fa andraso e! Misy tsaramaso be dia be koa ity raha ina ny mami. Aa, dia ahoana retsy? Milamindamina ato aminareo ato? Aa, nga hita izay tena hoe milamina e! Monsieur Lanja izao no ohatran'ny kizikizitina be izany foana. Dia antanio an'i Madame Miora ange e! Dia miady foana izany ry zareo? Ry zareo aloha tsy tena hoe miady foana e! Fa ohatran'ny hoe kizitina be izany hoa Monsieur Lanja sady masiaka a! Tena angamba misy antony mihitsy. Ary Madama anefa ve ato ihany matetika e? Indraindray aloha izy eo ihany e! Dia indraindray izy mivoaka. Le ankizivavy naman'ireny ve mandalondalo aty? Le naman'i Madame Miora? Le izy izao tamin'ny taloha mandalo eto foana. Dia hatramin'izay nahatafiditra an'azy niasa izay, tsy nandalo teto intsony. Fa ny telefaoninareo tao an-trano ato ve tsy mandeha mihitsy e? Mandeha ka! Angamba mi niantso taty? Ie, miantso aho fa tsy mety mahazo. Nefa le mahagaga izany. Nefa le naman'i Madame Miora ara vao niantso taty izao. Le Madame Vola anie izany e! Dia nahazo. Le miasa ao amin'ny ramose ve? Eeh, indrindra. Hoe ahoana hono? Hitady an'i Madama hono izy. Dia tsy ao izy hoa. Dia rehefa avy eo indray hoy izy hoe Monsieur Lanja angaha ao? Ataony inona hono? Humm, tsy haiko. Hay mama aty amin'ny chambre anay aty. Hono ary mama. Ianao miresaka amin'ilay mpitsara ao ambadikitsika ao iny. Iza izany? Le madama somary efa lehibebe mipetraka amin'ny trano avo be io ry mama. Ay! Azoko an-tsaina. Hum! Ataonao inona? Nenitoa, voataingina ny le rano. Manahoana tompoko ô? Manahoana? Izy ry Tovo le zaza naterin'i dadatoa Roby le efa noteneniko anao e! Dia izy ry Fara le zanako a! Ay! Faly mahafantatra an'i Fara zany dia faly mandray anao koa. Misaotra tompoko. Tovo kosa aloha ny anarako fa le Tompo zany anie any ambony any fa tsy za e! Tovo ny anarako an dia zay, antsoy amin'izay fotsiny aho. Be vazivazy retsy io zanako io a! Zao akia, ndana aloha mitsotsotro ndry fa reraka e! Sa hiaraka aminay sy Tovo eto? Humm, aleo aloha za ry nenitoa hitsotsotra kely fa ohatran'ny re vizana be mihitsy ny ahy zany a! Tsy mahazo aina mihitsy ahako. Ndana fa rehefa masaka eo ny sakafo dia teneniko dry ary e! Ary sao dia hoentina any amin'ny dokotera? Aa, zay sy nenitoa efa tany ka! Ndana retsy e! Dia efa mba nanao ahoana ry Tovo le le fiaraha-miasanareo sy Harivola? Efa mba niresahanao ve? Ssy! Zay indray mama izay. Za anie ry mama efa tsy mivazivazy mihitsy ireny miteny anareo isan'andro ireny e! Za tsy hanambady an'i Harivola intsony fa mikarakara dossier hanaovana divorce aho io. Azon'i mama izay, leo aho. Hay! Zay izany no tadiavanao mpitsara raha azoko tsara? Azonao mihitsy anie e! Fa mila fanampiana faran'izay haingana mihitsy aho hanaovana an'izany. Izay no mahatonga hanontany an'i Mamy io. Tonga aloha dia mijereva olon-kafa e! Raha io tsy ho azonao amin'izany mihitsy. Fa firy moa izany ny zanak'i madama any e? Io ny zanako dia lehilahy. Dia lehilahy izany an, efa manambady. Fa le mianty iny mbola ao amiko ao. Dia mbola tsisy izany izy io na ny fofony aza? Aa, efa misy mihitsy ny ka. Mbola tsy eto an-toerana izy amin'izao, fa ho avy izy dia atao atsy ho atsy ny raharahan-dry zareo. Humm. Azafady e! Azafady fa. Vita! Rado a! Ahoana e? Fa ianao io ve manana problème e? Sa menatra ianao miaraka amiko? Inona moa ny hamenatra ahy eo fa misy inona eo sa misy inona e? Fa raha ohatra hoe tsy miaraka ny sakafo sahala izao fotsiny ataontsika sy ianao fa ohatra hoe. Hoe. Hoe ahoana? Mba ela koa an! Zao ve kia dia mbola tsy tonga ihany? Sady za aloha sur a, fa tsy ampy charme an'ikala Iarivola iny mideba an'iny e! Za kiry an'i Lisha matahotra ko. F'inona ny atahoran-dry e? Ndry ve nanao ratsy k'inona ny atahoran-dry e? Tiany e ndry. Alao aloha ho avy eo dia jerevantsika fotsiny ze pasiny e! Aza miteniteny aloha fa alao jerevana ze pasiny e! Bonjour nareo. Bonjour ndry. Ela be koa a! Azafady akia fa mbola nametrapetraka asa aho sady nandeha nisolo akanjo kely tany an-trano koa. Izao indray toa voatazana a! Ndry ny tsy tazana tony fa efa miasa ko. Dia ahoana? Iza izao no mampirevy? Iarivola, sady efa mikandra. Aza miadaladala ry kala, tsy faran'ny volana anie izao e! Samy miantoka an'izay laniny. Ary aiza ramose izao? Iza io? Maurice fa iza indray e? Ko nga izy tsy miantso an-dry? Tsy azoko koa ianao izany. Hiantso anah maninona? Ko reny izy ohatry ny miantso anao ihany indraindray ko. Le tsika miaraka foana reny ange akia mampatonga anazy miantso anah e! Fa amin'izao tsy miantso anah izany intsony izy. Hey! Aty le firevena kay! Voky akia Malala. Za koa ary efa voky zany ko. Voky. Valisoa? Voky elah? Voky be aka. Ary sarobidy? Raha mbola misy masikita sao dia masikita Zany a. tiako any. Oay! Masikita masikita ahoana? Jereo ity kibo efa mibosina tsy ho lanitra intsony izany. Le addition. Le addition azafady ô. Manahoana tompoko? Manahoana tompoko? Manahoana ô? Fa nga kindry tsy niasa? Ebana hoe ohatry ny ahoana ny vadin'i Miora? Vadin'i Miora iza akia izany? Le deban'i Harivola ve? F'iza indray e? Ko raha tsy mipoitra dia ahoana? Ka anontaniana ery amin'ilay réception ery hoe firy ny commande-ny zareo dia ho hita eo. Hmm. Hmm. Ay. Dia izy ny Miora vadin'i Debany Harivola. Faly mahafantatra akia. Faly mahafantatra. Aleo aloha za ary ndeha fa mety mbola mihaona eo ihany tsika rehefa avy eo. Ay, ok ary e. Mandra-pihaona ary e. Tsy te hahita an'ny lozan'i Kalanina iny aho. Aza miteniteny. Dia mirediredy ry kala a! Raha sanatria ka izany tokoa no misy dia ataoko tsy tia vovoka anay iny fa dia ho hitan-dry eo izy. Satria ho asehony an-dry? Ndry kia ohatry ny adala a! Ssss! Andao marina hoe kia jerena. Ho viva angamba sa. Ity mety tsara aminao ka. Aa, efa tsy te hihinana aho Roger a! Sady za zany efa voky be mihitsiny. Eny ary ko. Za zao raha ny tokony ho izy ry vola a. Ny problemen-janako zao no tena manahirana mahavaky ny lohako mihitsy. Fa tsy te. Fa noho ny fitiavako anao dia aleoko eto ihany aloha e. Afaka mankany avy hatrany ianao. Sady za aty nge Roger maika e. Zay. Dia inona akia ny vaovao? Mipetrapetraha aloha hiaraka aminay e! Aa, somary maimaika akia izaho io fa andeha handefa commande ho anay efa mianaka fotsiny e. Hay, dia tsy hiara-hipetraka aminay izany ndry? Merci fa mazotoa nareo. Aleo aloha izaho handeha kely e. Ok ary. Io moa ilay vadin'i Deba an'Ikalahy Harivola? Ie, iny fa miverina fa andraso aloha ampiresahana. Tsy te hahita hoe amboarin'Ikalahy Harivola indray ny vadin'ity madama ity. Mangina aloha ndry fa iny tamy iny izy e. Mazotoa akia nareo fa efa vita ilay commande. Dia ahoana? Tsy ara hipetrapetraka aminay ve ndry e? Aa, maimaika akia izaho io fa mbola andeha haka an'izy mianaka sy ny dadany a. Hay, ary miasa ao aminareo hono i Harivola? Ein, fa ahoana akia? Tsara kosa izany. Aa, tamin'izay nihaona farany dia izay teneniny anah ka. Hay, naika hadinoko. Izy aloha ny haingo e.